Yao yao yeah, yaka yao yao yeah. Yao yao yeah. Salama tompoko, manasa anao, manasa anao hanaraka vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira, vaovao an-kira, tsy mitanila. Salama ry salama e, salama ry mpandia tany maina malama e, salama zay nandeha nivavaka tamin'ny maraina koa, salama zay nandeha nampiady akoho. Fantsy, salama ry makafoka lava, salama ry mpanangana, salama ry mpandrava, salama zay tsy mikasika zava-mahadomelina, salama ny antoko mpamboly, ny antoko mpamelona. Salama ry mpanambola mahihatra, salama ry mahantra fa mamiratra, salama ry gaigilahy mpangalatra, salama ry be kibo mpitelin-kafatra. Salama ry sôfera sy piloty, salama reo mpivarotra soutien sy kilaoty, salama ry mpiasan'ny zone amin'ny usine, salama lera zoky mpiandry parking. Aleva! Salama ry salama e, salama ry mpandia tany maina malama e, salama zay tsy voatonona anaty lisitra, salama dia amin'ny heriny ndray fa za mitsifotra. Salama ry Madame Claudine, feno anao ny vaovao an-kira tato ato tsy inona, ahoana ny fahasalamana sa tsy dia maninona, ary efa voaloa ve ny vidin'le vitrine? Zany mantsy fa misy vaovao ny aferanao, horonam-peo hita tao anaty Facebook tao, horonam-peo izay mirakitra ny resaka nataonao sy rangahy iray tao amin'ny Bianco tao. Niantso an'i Madame Claudine le rangahy, hampiantso azy ary hangataka ny hihaona, zany hoe efa tamin'ny netombohan'le raharaha satria izy le nantsoina dia tsy nety tonga foana, ka dia nisy nizara tao anaty Facebook ary le horonam-peony miresaka amin'le razoky, le razoky miresaka miezaka mandamindamina fa le madame mankitakita be tsy ankijanona. Marihana moa fa ty horonam-peo ty dia tafaporitsaka nefa tsy tokony avoaka ka tsy maintsy ho voasazy zay namoaka azy satria izy zao ny toetran'ny sasany tapitra rem-bahoaka. Avy aty amin'ny Bianco le miantso Madame Claudine. Bianco dia inona? Dia maninona? Mba miresa moramora moa madama. Aza miresaka amiko raha tsy miala Filoha Rajaonarimampianina. Madame Claudine. Madame Claudine inona? Tsy hoe haka anao ne zay fa juste mba mihaona e. Mpanohatra nareo fa tsy maka an'i Claudine. Mba hiresaka fotsiny dia mifanao fotoana e. Aty an-tanàna nareo dia tongava aty Iavoloha raha te hiresaka amiko dia mila mandalo ao Filoha. Mila maka audience, mila maka rendez-vous, lasa ny saina hoe f'iza le tena laharana voaloha. Dia raha ho any Iavoloha zany zahay dia raisinao? Avia aty e! Aty Iavoloha mihitsy aho izao. Eny ho afo raisinao zany zay raha ho any rehefa avy eo. Aa, tsy hisy mandray anareo zany eo. Ataovy anaty lohanareo fa zay zao no eo amin'ny pouvoir. Zany hoe tsy azo kitihana rehefa manam-pahefana. Teo no nandeha amin'izay le teny ratsy be mifamahanana le rano fanary any amin'ny WC. Raha fehezina zany dia tsy azo resahany madame raha tsy mandalo amin'ny Ingahy Rajaonarimampianina satria hono ry zareo zao hono eo amin'ny fahefana dia ze masa mikitika azy dona mitolana. Bianco efa niteny fa tsy avy any amin'zareo raha toa ka ny fuite tampoka le horonam-peo satria horonam-peo nilain'zareo iny mantsy ny piesy nilaina tamin'le afera Ambohimahamasina. Raha toa kosa olona amin'ny Bianco no namoaka azy dia mety ho voaroaka rehefa miandry azy ny sazy ka efa mivoaka moa izy ity ka dia heno kay tsisy hafa amintsika ihany ireny mpitondra ireny. Un, un, sao gaga mantsy lisany fa hainy tsara ny mampiasa teny fanamafisana, ze manelingelina azy dia voaketoketony, ampinaniny an'le ranony, ampinaniny an'le vetiny. Ny filoham-pirenena efa niteny zao fa n'iza n'iza dia tsy namany ao, tsy namany ao. Ka asa re zao i Madame Claudine raha isan'ireo ho voaray anaty vitrine. La 4G by Telma. Rendez-vous en Telma Shop. La 4G by Telma, plus de 60 villes partout à Madagascar. Parabole ndray zao no tena Sura. Mila engagement ve? Tsy mila. Décodeur zéro ariary Sura fa zay vao tena hivoaka ny sary Sura. Oya oe. Sura. Idirana idura. Sura. Sura. Ahay. Parabole Madagascar, tsy misy engagement sady maimaimpoana ny installation. Parabole Madagascar, la télé comme je l'aime. Projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement à Madagascar. Miarahaba mpijery sy mpanohitra mijoro mafana vanim-potoana zay tazana no atoro. Tamin'ny farany herinandro teo, miparitaka anaty feo niopaopany tsy maty manota manan-kery nkisotasota amin'ny Bianco io mifehako manekery amby zay sa ifampinana kozy ray taloha teo amin'ny bara vy fiankinana. Tonga ny alatsinainy nisy kobony afery andramena ray samby saika ondrana tsy lery manondrana tsy miery sasamy mameno ny paosiny tsisy mahazo mihaino ny dada sy ny koziny. Ey, tsy azo atao ny anniversaire, volamena mbola mivoaka mitohy ihany ny sera. Ey, tsy milamina mihitsy ny revy, mitohy hatrany ny grevy misesesy ny any SMM, ny CCS, ny douane tsy manekresy raha fanja samy mody fanina. Ey, aleo hitohy ny groove amin'ny 29 jolay any Andohalo indray move atolotry ny First événementiel ny Rescom hardcore expert ny hip hop ny prom double taga passe miste otsono ny bolo sy ny basy gasy ny piste ny frista tsy mety lany fa any mahita azy tongava maro raha tsy te hiraty okazy. De aza adino any Andohalo indray zany ny base ry rahalasiana bavy mafimafy ny travy de mba 3000 mipafy kazy Fatiky Music basy gasy. Allô? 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 Allô e? Saka mba hitady an'le filohanaleo. Zampa zay le tsy no avy any Soamahamanina. Ah, mandalo amiko aloha vao miresaka aminy. Allô? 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 Allô a? Tena azafady fa ka diso numéro. Diso numéro n'inona de maninona? Saka mba hitaky amin'ny vidin'le vitiline. Resaka tsisy idirana iny fa sendra ny fangaro e, satria tsy araka tsono ny fandehan'ny tantara. 28 jona lasa teo ny mando nitondra fitaovana eny Soamahamanina ny kely maso ka tsy d'accord ny mponina tamin'ny fanambaran'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina hoe efa manaiky ny maro ny vahoaka ny Soamahamanina amin'ny tohizan'le fitrandrahana ka tokony hidina noho ny filoha mba hijery ary tsy vitany mijery fa manazava de miera satria izy ho niteny tamin'izany andro zany fa ny Malagasy de masy mandidy eo amin'ny taniny ka inona tokotrany aza moa ny dikan'le hoe anteny miera fa il faut discuter raha mety de atao raha tsy mety de ajanona mavo mahafanina masoa mahamanina avelatsika aloha iny. De inona de maninona? Iresaka CP sy BPC aloha fa mangina niakatra ny tahan'ireo afaka CP asa nao ahoana indray aloha ny BPC afaka CP le rangahy efa lehibe le hoe 64 taona izy ry se tanjona manaraka indray zany ny BPC zay nanahoana marina amin'ny ankapobeny BPC matematika somary nanahirana hita fa problème koa ve de mbola idirana fa zay ny antony anarana dieny maintenant hitady solution amany olana tena grand mazo toraka izy fa reo manam-pahefana tsy ampianatra ny zanany amin'ny CEG zany zay no hitolomana aleo mianatra ihany fisan'andro vaky zao hifanambaka fahatany de oroano ohatry ny ondry eto foana de voatory rehefa miady ny fanotsy sy ny lona ka teo ny kasany amory ny mpanaraka azy tao amin'ny kianjany Mahamasina Ingiara Valodada taky nefa nahazo autorisation izay fa taty aoriana de nifohana nandray olona 40 no kasaina ny vorinina raha zanareo hofaina mihitsy aloha le vitrine rehefa nivory ny procureur ny préfecture ny police nationale ny zandary ary ny tafika de mbola fandavana ihany hatreto aloha ny sura fa asa aloha ry dada raha mbola masaky hiatrika tsy haiko na mipanika ny ao amin'ny fitondrana tsy hitako aloha zay ampikorotana amin'izany fa raha misy de misy ve tsy ronono no tondraka fa haitsika ihany fa mafy koa le te hitondra ka de efa asakasaky ringara Valomanana raha ho laitra hosakanana ny moraiky tsy namana hovorina ny olona tsy tia ny tonatonana raha toka mikiry mety hisy ny fifandonana. Allô? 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 Allô e? Za ihany tompoko le niantso anao teo saika mba hangataka an'le autorisation. Tsisy autorisation zany eo fa mpanohatra nareo. Na zany azana be aza ny sakana de Malagasy no lany ho filoha hitatana ny komisiona misahana ny raharaha ara-toekarena sy sosialy eo anivon'ny fiombonambe ny firenena afrikana na omby zany ny diplomasia ko arabaina ny professeur Harrison Victor ka engane zany mba hisy fetraka any aty fa mitady ho tataka be ny skoro a. De veloma daholo. Parabole indray zao no tena sura mila engagement ve tsy mila. Ny décodeur 0 ariary sur fa zay vao te nivoaka ny sary ein. Na te hanampy anay MVola ein, na te hiantso anay Telma mora ein, na te hiconnecte aminay 400 tany ora aminay Telma Watts ein. Misaotra tompoko, misaotra anao, misaotra anao nanaraka vavao. Vavao an-tsary, vavao an-tsira, vavao an-kira, tsy mitanila. Misaotra tompoko ein.